Ramatu RAMILIJAONA Onja, tokona raikitra avy amin'ny EISA. Eto indrindra izy ho anontanintsika mikasika ny fotoatiny ity atelier na atrikasa izay iarahana amin'ny EISA ity. L'Institut électoral pour une démocratie durable en Afrique, Moussana, Aïssa, Madagascar, des femmes fouillatchan, Yézé Kamfouyan, Nimira Lente, des femmes de Sananzara, Veifan, Amse, Acharéche, Tonfiana Pyrénée, des Tiachkes et Tizan, des Mupana Manouka, Nami, Fan Mizana Tchekif, Ami Veifav, Sulbama Baoka, Ma Sulbama Baoka, Nazi, Louvolon Chinch, des Ma Veifavenazi, des Omena Tchekif, Zanis Rumo. Ba arak sewe, pancesan ansara sona seru sei, de sei kuzanu ba miansu amasun ba kumbaru kaseru, miansu amne fa pancesan ansara fifa, vem se acha reja fa na pa kifcha, de am nyomni ante mira pirene na kumbu sana ansara wasa mfu ya ante mira linta sei. Amne ka peni na ante na lesko an fifa malakasi, intinti na parlementera salam zo am sei an raikta sei fumi futuran. Le izany izay foana moa no mahavoatsika. Tsika izany mieritreritra hoe efa vehivavy dia tsy mahavita azy no lehilahy. Fa tokony esorina izany izay fisainana izay satria raha ohatra tsika mijery ny antenimiram-pirenena solombavam-bahoaka. Tsy hoe rehefa vehivavy ianao solombavam-bahoaka dia tsy mahavita azy. Fa io izany mitovy na lehilahy na vehivavy. Misy ireo tena efa ao anatin'ilay izy efa zatra an'izay hoe ao amin'ny sehatra politika sy fandraisana fanapa-kevitra sy hoe asana solombavam-bahoaka izay na lehilahy io na vehivavy. Dia misy ihany koa ny vehivavy tena hoe efa ao anatiny fa misy mbola tsy ao anatiny. Fa ilay izy tsy afaka hoe atao an'izay hoe lesoka amin'ny mahavehivavy ianao na hoe amin'ny mahalehilahy anao fa mitovy daholo izany. Fa ny mampatonga anay hoe manohana kokoa ny vehivavy izany dia hitatsika fa amin'ny sehatry ny fanapa-kevitra rehetrarehetra dia mbola vehivavy aloha ambany izany tafandraisana anjara an'izy ireo. Dia miezaka izany mampatonga an'izay le hoe dimampolo isanjato dimampolo isanjato dia miezaka foana manamafy manometra ankefa fa an'izy ireo miroso bebe kokoa ho sahy kokoa satria izay ny mahavoatsika izany indrindrindrindra eto Madagasikara hoe mbola misy an'ilay raiky tapisaka, misy an'ilay hoe misalasala ny vehivavy hiditra amin'ny fiainam-pirenena satria hoe ny lehilahy ihany mahavita azy arak'izay. Misy ireo hoe ray fitainana raiky tapisaka hoe ny lehilahy ihany afaka mandray andraikitra dia izay izany mampatonga an'ilay hoe omena traika efa ny vehivavy ahafahan'izy ireo izany mamita sy mahatsara an'izay adidy aman'andraiky nao anatin'ny ateny miara-pirenena izay moa raha ity ny resahana izany ty atrika asa ty. Misy ny eto Madagasikara misy an'ilay faritra izay tena tsy mbola manome fahefana ny vehivavy mihitsy hoe inona no ataon'ny izao manoloana an'izay ahafahana mandresy lahatra any amin'ny toerana. Ilay izy aloha izany mariako ny EISA dia ataontsika hoe mpiara-movinantoka anankiray fotsiny ao anatiny ity sehatra miranenta sy fampandraisana anjaran'ny vehivavy ity. Fa tena ilay izy zany tsy vitan'olo tokany ary izay foana ny antso ataonay izany na amin'ny tompona ndraiky mpanjakana rehetra na amin'ireo société civile namana ONG organisation sy miankina fanjakana namana fa tsy vitan'olondrery izany ilay izy. Dia ny zavatra anisan'ny efa nataonay moa izany akoatra ny hoe fampahafantarana an'ilay hoe miraneta sy fampandraisana anjara amin'ny vehivavy any amin'ireny indrindraindrindra ireny faritra ireny dia manao koa izay antso miantso any hoe plaidoyer izany eny amin'ny tompona ndraiky mpanjakana sy eny anivony ohatra hoe antoko politika sao vao aingana ny nandehanany tany ny antoko politika izany satria zareo ny manana anjara andraikitra be kokoa amin'izay le hoe fanomezana firaisam-pona vehivavy izany aminy ao amin'ny antokony izy ireo. Rahany zavatra nataonareo ohatra amin'izay ohatra nefa nisinisy matetitetika any ny bilan fofoy inona ny tena vokatsoa azo hoe inona atao hoe lesoka tsy ampy ngamba ny ataoko amin'ity le ohatra hoe le solombavam-bahoaka ty izao raha jerentsika hatramin'izay hatramin'izay a mbola tsy nihoatra ny folo isanjato misy mety hoe fito isanjato angamba ny tena hoe tafandraisana anjara tany vehivavy solombavam-bahoaka hatramin'izay. Fa ty izany a nahatratra raiky amby roapolo izy izao izany isanjato satria raha raiky amin'ny telopolo amin'izao ny vehivavy ao a ao anatin'ny fito amby efapolo amin'nyzato dia hita izany hoe efa nisy a ny fivoarana na dia mbola lavitra ary lezaka. Dia akoatran'izay a ny fifidianana eny foton
zany communal la zao nefa preparena dia betsaka ihany zany ny vehivavy mikasa efa mikasa hoe hiditra amin'izay sehatra izay zany lesoko amin'ny ankapobeny le 20 mbola lavitra ny lesa lesoko amin'ny ankapobeny izay le tena mbola hoe raiky tapisaka izay foana zany raiky tapisaka sy le hoe fieritreretany vehivavy hoe politika zany ataontsika anaty farangisosina hoe business zany resaka maloto dia izay zany ohatrany hoe fandraisana diso an'ilay politika zany efa amin'ny vehivavy dia ino hoe zany foana hoe tenenina zareo zany hoe zaozao politika fa tsy hoe izay akory izay zany feno votoatanyny atrikasa izay tanterahana eto amin'ny karotona tanterahan'ny EISA raha ana amin'ireo solombavimbahoaka fa anisan'ny masoana ao anatiny ity atrikasa ity ny politika publika izany hoe karazana formulation amina politika publika eo ihany koa ny andraikitr'ireo solombavimbahoaka amin'ny fitantana mbola mpanjakana ireo aloha FDB anakiroa ireo no anisan'ny fitorana fandraisen-dahatry ny EISA amin'ny fandraisana andraikitry ny solombavimbahoaka.